Aleloia! Yeah! Antso fanairana ho anao mpitondra fanjakana. Mpitondra malagasy, mandra-pahoviana vao mba hisy fitoniana fa mijaly zay vahoaka? De sarotra ny fiainana, ny asa nefa tsisy. Nareo mampanantena nefa hatramin'izao tô tsisy natanteraka fa nampy zay natao. De tonga ray mitety, de tonga ray mitety, politika foana ny ao ambadiky ny tantara. De Madagasikara hatramin'izao tô fahantrana, vahoaka hatramin'izao tô miandrandra fiovana nefa aiza? Fampandriana tisan'reto vahoaka maro an'izy manadino tsy hita, malagasy atapitrisy tonga zay voaomana ny ankamaroan'olona ao anatin'ny ankohonana fa mafy mafy miady atrehany isan'andro vo mangiran-dratsy mandra-piletiky ny masoandro. Aiza no ahitana, aiza no hafarana? Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka. Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka. Yo, feeling the Rastafari, the Rastafari, fa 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 fa. Ny tianay lazaina sy ny tianay ambara ny mikasika ny fiainana eto Madagasikara, hotavarina satria ty fireneny ty favarina miodikodiny efa tadiko ty politika foana nandanina ny fotoana, nefa reo vahoaka tsy mitafy sady noana be mahay lalàna mihamaro hatrany hatrany, vidin-javatra am'izany miakatra hatrany. Raha resa politika defa betsaka ny vita, ny sofina mandre, ny masoko mahita, fa de tena manalika zay fa lasa fikafika itedavana ny sosy zay miditra ny paosy. Aiza no tsirongatra reo mpifoka mosiko, reo mpitondra fanjakana zay fa okotry ny sosy na manao zay mahafinaritsy ny sainy sy ny fony, na ireo mpisotro toaka na ireo mpandrongony, nefa fiainana an'izao tsy vita moramora fa voametsika de vola, voametsika de vola. Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka. Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka. Madagasikara le maitso fotsy mena, nahoana no manjaka hatramin'izao le fitiavan-tena? Filoham-pirenena nantenaina mba hijery le vahoaka maro anisa mba hiandrandra fiovana, tokopaka mava fotsiny le fampanantenana. Efa leo ale vahoaka, efa te hitroatra fa trana meopapany efa tena tafahoatra. Izany tsy mikakaiky, izany tsy mitaraina, vahoaka maro anisa no misakan-tserany aina. To politika foana ny andaninareo fotoana, to tsy mahatsapa mihitsy hoe vahoaka ngekanona, to mampalahelo fa voahitsakitsaka ny soan'olombelo. Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka. Mbola ty totra nefa mbola tsy afa-bela. Nareo mampanantena nefa mbola hoela, sakafo ambany efa tena tafahoatra, miandrandra fiovana nefa retsy re vahoaka.